Izy tanana. Mitsangana tamin'ny tompony. Solofo nge olona agent secret izy aza mbola dimanche zany indray. Monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Oh là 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 là. Mety fa mibahana. Ha? Irina. Monsieur Denis Maurice. Ah, merci. Merci, en tout cas. Madame. Merci. Oui. Le souvenir de l'île Maurice. Voilà. Donc nous avons les représentants de l'île Maurice, donc de Rodrigue de l'autre côté, de Maurice juste à côté, Air Mauritius, et juste derrière l'MTPA et les représentants de l'île Maurice. Donc on voulait vous remercier pour cette cérémonie grandiose, Madame la ministre, pour l'organisation extraordinaire. Merci. Merci. Nous allons à présent continuer avec le stand Outstore. Sur cette année, Monsieur le Président de la République, nous avons au total une vingtaine de stands des îles Vanille. Nous allons à présent nous arrêter sur l'île La Réunion. Ça va bien. Ça va bien. Monsieur le Président. C'est la Réunion, j'imagine. Donc, la Réunion et Madagascar ont une histoire commune. On a énormément de points communs. Vous avez une classée à l'UNESCO. Nous sommes également classés à l'UNESCO. Vous avez la diversité culturelle comme la Réunion. Également une méga biodiversité. La Réunion est également classée parmi les hotspots de la biodiversité mondiale. Je pense qu'on a énormément de points communs partagés, qui est combiné entre la Réunion et Madagascar. Je pense qu'on est complémentaires. Merci bien. Sur cette année, Monsieur le Président de la République, nous avons au total 13 stands des îles Vanille. Nous voyons les Comores, les Seychelles, Maurice, la Réunion. À présent, nous entrons à la partie food court. Au total, il y a une vingtaine de restos avec les spécialités malagasy, les spécialités venues d'ailleurs. Nous avons aussi quelques stands de l'autre côté avec le mofo akondro de Célès et tout ce qui est saucisse de Talat. Nous entrons à présent sur la partie outdoor où nous avons donc les loueurs de voitures et toutes les activités outdoor du tourisme. À présent, Monsieur le Président de la République, nous allons s'arrêter sur ce projet, un projet de bus touristique mené par le ministère du Tourisme et de l'Artisanat. Je vous invite à faire la visite, Monsieur le Président. Monsieur le Président, Madame la Ministre, Monsieur. Donc voici le projet touristique que Soatrans Plus avait gagné via un appel d'offres l'année dernière. Donc ça consiste à un projet de transport touristique. Donc dans le projet, on a fait venir des bus de test. Donc il y en a exactement trois, comme celui-ci, et trois autres comme celui-là, qui seront là demain, mais qui sortiront de port aujourd'hui. Donc comment ça va se passer? Donc les clients de l'extérieur, ils vont réserver sur une plateforme, et donc ils pourront directement réserver les places. Et puis ces bus-là vont faire en test la RN7 en s'arrêtant sur les aires de repos, là où il y a des, là où on a des, par exemple Ambatolampy, là où on a la Lu, Ambositra, là où il y a les sculptures en bois, à Ranomafana, là où il y a le parc national, à Isalo, et puis à Miandrivazo, là où il y a la descente sur Tsiribihina jusqu'à Morondava. C'est un projet privé, oui, en collaboration avec le ministère du Tourisme. Nous terminons à présent la partie outdoor. Nous voyons ici un hélicoptère de TOA qui effectue donc les évacuations sanitaires pour les touristes. Nous entrons à présent sur le village durable, bien-être et formation. À peu près, il y a 150 stands dans ce village. Notre premier arrêt, Monsieur le Président de la République et chère délégation, ce sera sur le projet de Ecovision. Salam, Monsieur le Président Falmajani, correspondant de l'Ecovision Village. Ecovision Village, entité privée, misehatra tanteraka ao anatin'ny développement durable satria resy lahatra tokoa fa amin'ny alalan'ny fiarovana biodiversité sy ny fiarahana amin'ny communauté locale dia mampitondra antsika ny amin'ny développement durable ary tena manentana tanteraka ny secteur privé satria tompon'andraikitra tanteraka koa secteur privé ao anatin'izany. Dia miara-miasa amin'ny communauté locale zay ao anatin'izany, dia fiara-miasa sous forme na fanomezana asa any Andasibe no misy anay. Dia ny vision izany tena hoe vision écologique, économique dia ho amin'ny pour le développement durable de Madagascar. Misaotra indrindra tompoko. Nous continuons toujours sur la partie durable. Nous voyons donc à notre droite Homéopharma. À présent, nous avançons sur la partie formation, où on voit plusieurs professionnels de la formation touristique, notamment le CTHR, l'IECD, l'Express de Madagascar. Le Fonds malgache de formation professionnelle. À présent, Monsieur le Président de la République, nous entrons sur la partie connexe où on va s'arrêter sur le stand de l'indice qui fournit de l'énergie. Bienvenue sur le stand de l'Indice Networks. Alors, L'indice Networks, c'est une société depuis 40 ans à Madagascar et qui est leader dans la technologie de connexion, communication unifiée. Et maintenant, nous avons des groupes électrogènes qui vont de 20 kVA jusqu'à 250 kVA. C'est ce que nous sommes en train de. Oui, tous les groupes sont. Oui, de 20 à 250. Oui, on peut les coupler, oui. On peut même les commander avec un smartphone. Merci. Nous avançons toujours sur la partie connexe. Nous voyons donc le groupe Action avec la société Mbalik. Donc on est à Madagascar. Et on fait aussi tout ce qui est starter pack. Et on parfume votre palais. Et on parfume aussi certains hôtels de Madagascar. Voilà. Merci. Et je vous souhaite beaucoup de succès. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Nous continuons toujours sur la partie connexe. Nous allons à présent nous arrêter sur le stand de Hôtel Plus, qui est un prestataire spécialisé pour la fourniture de meubles et d'équipements pour le secteur tourisme. Monsieur le Président, Madame le ministre, tonga soa tamin'ny stand Hotel Plus, distributeur spécialisé en équipement pour les cafés, hôtels et restaurants, mais aussi, hein, manao ny solution pour impression ihany koa zahay. Marque Sharp, hein, distributeur exclusif marque Sharp. Maro ny gamme proposenay ao anatin'izany ny équipement pour cuisine professionnelle, ny mobilier, ny vaissellerie. Mandritra nyity salon ty zahay dia mitondra ny nouveauté faraparany ao anatin'izany, afaka mandroso tompoko, ao anatin'izany ny équipement pour buffet pour les hôtels, ny écran interactif de la marque Sharp, ny promotion sur toute la partie batterie de cuisine sy ny literie. Ny ambition anay ary mission anay moa dia mi-accompagner ny partenaire anay dans le secteur du tourisme, ny restaurant sy ny hôtel. Voilà. Ary ny amaranako anazy. Misaotra indrindra tompoko. Ary misy fanomezana kely saika mba ho tolorana tompoko. Donc faire cette dose. Je vous en prie. À très bientôt. Merci. Sans TDM, sans silicone, sans ça. Et troisième chose aussi pour les artisans malgaches en France, en Inde et beaucoup de choses. Parce que je suis dans les travail avec les Malgaches, j'aime beaucoup la culture malgache. D'accord, parfait. Ça, c'est juste en malagasy. Oui. Merci bien. Merci bien. Merci pour, Merci. Merci. Lalana azafady a. On va s'arrêter à présent, Monsieur le Président de la République, sur un fournisseur de panneaux solaires. Nous fournissons des installations énergétiques solaires et anti-délestage et dans le stand. La particularité, c'est que ce sont des stands discrets, élégants et silencieux à la différence des groupes électrogènes auxquels on est habitué. Et ce sont des types de batteries d'appareils qu'on peut charger via des panneaux solaires ou via le courant de la Jirama. Donc c'est vraiment des solutions qu'on ne remarque pas, qu'on n'entend pas et qui permettent de vraiment vivre comme d'habitude malgré les coupures ou quoi qu'il arrive. Il y a une tompoko manao installation, manao étude, manao service après-vente, des distributeurs officiels any produit Must any Chine. Donc ireo zany ny karazana hoe appareil afaka azakana izy: frigo, bouilloire, lafaoro, afaka mamela koa ny bureau kely raha ohatra hoe misy olona miasa any an-trano na hoe call center. Raha ohatra hoe oui, confortable tsara, à partir de 5 kVA zao afaka miaina tsara mihitsy. Ie. 5 kVA, approximativement 20 millions d'ariary avec des panneaux solaires zany tena milamina be nareo. Oui, misy batterie. Arakaraka ny fampiasanareo fa raha ohatra hoe chargé tsara le izy, jusqu'à 3 jours zao. Ohatran'izao zany no paozin'le izy, ohatra ty le batterie 5 kVA dia ty en d'une heure branché ny panneau solaire na amin'ny Jirama dia c'est chargé pour plusieurs heures, vous êtes tranquille, vous pouvez vivre quasiment comme d'habitude. Mety na ho an'ny oui, système sady tsara no mangina, tsisy bruit mihitsy. Afaka miasa any an-trano ho antsika mpandraharaha, afaka mampiasa mahavelona ordinateur une dizaine, quinzaine, à partir de 1000 kVA zany a, 3 kVA miakatra, dia mba ho accessible anazy ny olona rehetrarehetra satria mavesabesatra dia misy facilité de paiement avec la Presse Madagascar. Oui. Merci. Merci, Monsieur le Président. Oui, mandroso aminay. Nous allons continuer à pied, Monsieur le Président de la République. À titre de rappel, pour cette année 2025, nous sommes passés de 400 à 500 stands, 150 stands connexes. Nous voyons des prestataires spécialisés en tourisme et ceux qui composent la chaîne de valeur du tourisme dans sa globalité, des fournisseurs de services. Des services de repassage, tout ce qui est literie. Des prestataires spécialisés qui personnalisent donc nos éléments de la vie quotidienne et des fournisseurs de produits d'hygiène pour le secteur tourisme. On va un peu s'arrêter sur ce stand, Monsieur le Président de la République. Ny bakoly a hita amin'ny faritra sud-est Madagasikara rehetra iny. Dia ity graine oléagineuse ity no alainay a anaovana menaka, extraction d'huile vierge pressée à froid zany. Dia zay no ingrédient principal anaovana le produit cosmétique anay. Dia tsy via bakoly mihitsy ny anarany any amin'ny communauté locale any. Dia zay izy, ny produit cosmétique anay a dia 100% a ingrédient avy amin'ny forêt malgache. Nous allons terminer la partie connexe par le stand de Marisa Madar, un prestataire spécialisé en tourisme. Salama andriamatoa, faly mandray anareo izay eto amin'ny stand Marisa Mada. Marisa Mada moa zany dia plateforme de réservation d'hôtel, de location de véhicules ainsi que de location saisonnière destinée pour Madagascar. Izy io zany ny objectif dia ny mba ampiroboroboanay sy coup de pouce ho an'ireo izay misehatra amin'ny tourisme zany eto Madagasikara. Mila référencement maromaro. Ie, zay indrindra. Raha vao tsy ampy référencement dia noyé, dia tsy hitan'ny olona. Donc any amin'ny réseaux sociaux zay tena important be raha vao manao recherche aloha dia tokony nareo hitanao. Ie, isaorana andriamatoa filoha amin'izay conseil izay. Dia mirary fahombiazana anao. Misaotra indrindra. Nous avons fini la partie connexe. Sur les 500 stands, on a fini de visiter 150 stands. Nous allons continuer par le Salon international de l'artisanat, où on pourra apercevoir l'ensemble des filières de l'artisanat. Et nous allons commencer par le village haut de gamme, avec le village. Le stand de le village, ce sont des pièces qui se vendent pas moins de 5000 euros. Et donc le village des maquettes, c'est une entreprise qui existe depuis 33 ans à Madagascar, hein. Tout est fait avec des produits malagasy, par des artisans malagasy formés par le village lui-même. Vous les voyez à l'œuvre là, hein, dans les différentes étapes. Donc en effet, on fait surtout de l'exportation et sur du bois noble et des produits malagasy uniquement, extrêmement important pour nous. Félicitations et Misaotra. Salomon zao tokony efa omena stand atsy ao amin'ny village artisanal, tsara manao hanina maromaro. Manao atelier mihitsy. Exposé eo. Aya tompoko. Satria sûr fa ho be dia be ny zavatra. Ezakitsika, monsieur le président, fa efa traikefa nomen'Andriamanitra koa moa io dia tohizana am-pitiavana zay tompoko. Tena nomen'Andriamanitra talenta mihitsy ianao tena. Nous allons finir avec le village haut de gamme et nous allons passer maintenant avec le village bois et dérivés. À peu près en tout, on a 11 stands de bois et dérivés. L'ensemble des régions de Madagascar est représenté et l'ensemble des filières. Du secteur artisanat et aussi représenter Monsieur le Président de la République. Ambositra zao io. Nareo tany Ambositra? Landehanako. Nareo tokony mahazo stand ao amin'ny village artisanal. Omeo carte atsika na mamonjy ny tale nareo dia reo tena mahay. Tena tsara. Lay a, tsy mila nareo le resaka monseigneur Fabien. Izy mbola ho any Nanondrana tany Roma. Mbola ho any an'ina moa zany izy zao. Iza le seza be dia be reny? Ty omby olona. Moi, je vais bien acheter le aloha. Il y en a comme ça. Tena mahay reo a. Amin'ny afaka 2 volana tsy misokatra. Vatsy efa zareo tokony mahazo stand. Fa efa mahazo stand proposé. Intermodalité, la plateforme est en train d'être finalisée? Oui, la plateforme est déjà finalisée. Mais c'est pas encore opérationnel, hein? Ils viennent de faire venir de Tamatave les voitures, du coup là ils vont commencer à ouvrir. Oui, direct. Afaka miakatra arakaraky ny Io zany to dia tiako zany deuxième. Non, projet de transport physique, la rentrée, et puis il y a des étapes qui s'arrêtent. Oui, c'est ça. Et à chaque fois, on fait des étapes touristiques, on a l'explication quand on passe Misy anakoa. Tsy vaky io. Nareo afaka amena autorisation manokana, afaka io fantatro hoe sahirana na science dia afaka amena autorisation manokana nareo ahafahana mba manome sy mahazo azy. Mamboly zay any aminay. Miarahaba antsika rehetra. Miarahaba antsika. Votre président. Ary aiza? Matsiatra Ambony, Masidiny. Dia ahoana? Firy taona hectare ny vary an-tanety zany to sa Ty zany be izy io, monsieur le président. Ty zany ohatran'ny Dia firy ny rendement amin'io? Mbola eo amin'ny 20 hectare zany zao zany no ataonay. Dia firy taona, firy isaky ny Isaky ny 1 hectare firy? Hectare 400 500. Betsaka zany. Ka satria manaraka an'le technique. Fa vary spécial izy io. Inona zany no tena mampiavaka an'ity vary ity? Manome hery, misy vitamine, antioxydant. Fanaovana paella en Espagne. Rien tout. Sushi. Avy aiza ny d'origine izy ity? Japon. Japon. Tsara. Ankafaliana ny anolorana fanomezana atao souvenir. Fa dia hohaniko mihitsy. Rehefa avy eo ny hohaniko. Ary nareo manao inona ty? Ah, ok. Vary vita zao? Zany zava-dehibe. Vegan Max efa vita amin'ny voankazo. Mavadina. Amiko zany. Atao décoration. Tanimanga tsy zany. Je sais, mais c'est pour ça que je suis restée. Nous entrons maintenant sur le village des fibres végétales. On en a tout type de produits à base de fibres végétales et tout type de fibres végétales, notamment le raphia. Monsieur le Président de la République, on va s'arrêter sur le stand de Routier qui propose une expertise innovante en termes de traitement de la fibre végétale. Faly mandray anao, Andriamatoa Filoha, ato amin'ny atelier du FEMA Nosy Be. Raha araka izay hitantsika izao dia fibre naturelle no ampiasainay. Misy ny pile coton, ny raphia ary ny recyclage ihany koa. Ny voalohan-teninay aloha dia fisaorana anao ny hanao ny village artisanal. Ary manantena fa mba anisan'izany ho tafiditra ao anatin'izany ny Nosy Be. Dia manarak'izay koa mba hijerevanao akaiky ny akora fototra, ny raphia indrindra indrindra satria dia miaka-bidy isan'andro isan'andro. Dia misaotra anao tompoko nandray anjara, tonga nanantona anay. Ianareo moa zany aiza no manao ny asa tanana? Zay manana atelier aty Ivato. Ivato. Dia itony zao inona ny utilisation? Itony zao décoration murale. Décoration murale. Oui, ity zao luminaire ary tableau. Tokony mahazo mihitsy nareo ilay izy ka hoe tenenina zareo hoe tokony variana fa rehefa miditra eo zany nareo dia mila ampitomboina ny production satria ce qui est sûr azonao jereo tsara fotsiny na minimum misy vol anankiray isan'andro eo amin'ny 300 400 personnes mandeha touriste dia nareo zany mila maharaka an'izay fa tsy lany zay mila maharaka production satria efa hiditra amin'ny sehatra professionnel zany koa tokony mba amena stand eo na ici sokatra dans 2 mois misokatra. Miandry efa vonona. Le 12 juin, Monsieur le Président. Le 12 juin. Monsieur le Président. Mankasitraka anareo. Nous finissons avec la fibre végétale. Nous entrons maintenant sur le village textile Avion et on va commencer par l'atelier Mégasanti. Bonjour Monsieur le Président, bonjour à tous et bienvenue chez nous. Donc la société Megasens se spécialise tout simplement dans la transformation du tissu lambahoany en accessoires de mode et en décoration d'intérieur aussi. Donc nous avons créé la compagnie dans le but de représenter Madagascar un peu partout sur la scène internationale. Merci beaucoup. Nous continuons sur l'allée de tout ce qui est textile et habillement. On a du jean. On a du cachemire, Monsieur le Président. On a des prestataires spécialisés pour les enfants. Et nous allons nous arrêter sur le stand de Mariv. Merci, Monsieur le Président, eto amin'ny stand de Mareva. Mareva dia manao resaka rehetrarehetra momba ny textile. Ny zavatra ataonay vita malagasy daholo ary ino mpiara-belona aminay manodidina anay eo ihany no miasa amin'ny atelier. Mareva moa dia ny qualité miezaka, tsy miezaka fa tena hoe manenjika an'ilay qualité hoe tsy hanambaka an'izay vita ivelany. Dia ny kalitao any tamin'ny kalitao an'ny entana, finition sy ny retour client anay moa zany izay rehetrarehetra izay. Araka ny hitan'ny président zao dia matetika aloha izay mahazo. Ohatra hoe tsy tena ohatran'ny hoe any amin'ny boutique any Andafy ozy izy ny olona hoe Zara Home, Zara Home foana ny comparer-n'olona anay moa dia kojakoja ilaina ao an-trano an, manao à part tout ce qui est décoration intérieure, resaka linge de maison, dia manao ihany koa izay resaka goodies sy ny zavatra ho an'ny orinasa rehetrarehetra, hôtellerie, entreprise, dia misaotra betsaka tompoko. Misy. Nous finissons avec le textile et l'habillement. Nous entrons à présent sur le stand, sur le village de tout ce qui est soierie. Tout élément à base de soie. On a des vêtements, on a des écharpes et on a aussi des accessoires. Nous entrons à présent dans le village d'hiver animal. Où on va s'arrêter, Monsieur le Président, sur le stand de Aya Madagascar. Monsieur le Président, bonjour Madame le Ministre. Bienvenue chez Aya Madagascar. Nous sommes une marque de maroquinerie, comme vous voyez. On a donc deux types de cuir, tous locaux, du cuir de veau et du cuir de crocodile. Je vous en prie, monsieur. Nous continuons sur les divers animaux et nous allons à présent entrer sur la partie bijouterie et pierre. Nous allons nous arrêter sur la stand BP2 de AB Bijoux. Miarahaba anareo ny AB Bijoux. Izay dia manao bijoux vita tanteraka asa tanana malagasy dia vita tanteraka amin'ny vola volafotsy sy vato eto Madagasikara. Dia misy création moa izany izay ihany no mamorona anazy. Afaka manao commande izay intéressé dia manamboatra izahay. Mahafinaritra. Mahafinaritra mampisongadina ny ny harenam-pirenena amin'ny alalan'ny vatosoa sy ny asa tanana ihany koa amin'ny alalan'ny fanefenina koa fa dia mirary soa anareo. Misaotra tompoko. On a des stands qui sont spécialisés sur la partie or, sur la partie argent, sur les accessoires, les pierres naturelles. Et nous entrons maintenant sur la partie autre filière, où on aperçoit donc des créations originales, des éléments de décoration. Manao ny travel poster, ny toerana malaza sy manan-tantara rehetra manerana an'i Madagasikara. Misaotra indrindra tompoko. Tsara be na atao na peinture daholo zany no zavatra. Graphisme zany hoe. Dia lasa ohatran'ny dia ataonareo impression avy eo zany. Misy sur papier zany dia misy sur Nous entrons à présent dans le village recyclage. Création scène moa no mpanjaitra ny akanjon'ny polisy, gendarme, miaramila, miara-miasa akaiky amin'ny eo amin'ny Capsat, dia ny point de vente eraka ny Antananarivo izany any Betongolo, Toby, ao amin'ny CR, any Création scène. Izay no maha Création scène ny Création scène. Oui, misaotra anao. Raha ohatra izao ireny le le échantillon le échantillon nalefa tany amin'ny présidence izao, ireny izao anisan'ny novokarinay satria tsy maintsy hoe nandefa ny tao amin'ny gendarmerie, nandefa ny tany. Firy ny tenue vitanareo anatin'ny herinandro? Raha tenue na inona ohatra? Manana objectif henjehina mihitsy ao anatiny ka raha ohatra hoe ny grand bleu ohatran'io dia mahavita izany izay hoe 70 pièces ao anatiny satria ah non dans la journée indray andro par jour dia raha manao tenue de combat ny tafika ohatr'izay. Afaka manome carte ihany koa izahay. Miala tsiny indrindra. Carte ny Création Scène mihitsy fa tsy ny carte-ko fa za no directeur commercial ao anatin'ny Création Scène. Misaotra anao dia mirary soa. Mankasitraka Président. Le stand d'immeubles et archi, vous avez déjà visité l'année dernière, Monsieur le Président de la République, ce stand-là, et c'est fait à base de fer recyclé. Oui, faly mandray anareo eto amin'ny stand des meubles archi. Le zavatra ataoko ato zany dia arana recyclage, à la base zany meuble no tena ataoko fa le misy chute-na bois sy vy zany dia récupérer-na anaovana haingon-trano. Dia namorona an'ireto art recyclage-na sotro fourchette ireto koa zany satria afaka atao tsara le izy zany rehefa mahita an'ireo asa tanan'olona any ivelany dia mampiseho koa zany hoe amintsika Malagasy afaka mamoaka zavatra tsara ohatr'izao. Hono lainga misy fanontaniana apetrako aminao. Itony raha ataontsika grandeur nature vita amin'ny afaka atao ve? Afaka atao? Mila Rehefa lafo moa izy dia ngeza be tamin'ny tatsy amin'ny stand A4 tatsy amin'ny tamin'ny Misy sarany zay ve aminao? Oui. Fa reto zany ohatran'ny tiako an, hitanao tsika mantsy hanao an'ilay le lac Iarivo, dia amin'iny toerana iny zany an mba tiako mba misy ny art malagasy, dia tiako zany mba hanaovanao proposition maromaro mety hoe mi-symboliser an'ny gasy. Mety hoe toy ny mitondra. kely na tsy fantatro zay fa atao lehibe. Vita vetivety. Vita, azo atao tsara mihitsy zany. Aiza ny carte-nao a? Dia aleo tsika antsoin'ny mpiara-miasa ianao raha hariva eo. Antsoina kely izy amin'ny lakariva anie, anankiroa mena, iray mena anaty, iray mena anaty. Dia na hariva ihany ary ho fampizarain'ny mpiara-miasa aminao ilay izy. Fa ny zavatra tiako izany ohatran'ny hoe toy ny mitady qualité tsara tsika amin'ilay ilay tady dia manao anazy. Ataontsika maromaro ny ato mbola anao koa. Mbola izy. Ohatran'ny tour zao afaka atao dia tena voninkazo, tena voninkazo ny atao tour. Io zao dia efa modèle iray angamba ny afaka atao. Fa mila mampiasa matière tsara tsika amin'ny anti-rouille sy mba tsy mora ratsy. Ty zao fa atao lehilahy no mitarika azy. Io pouce io zao an. Ty manko no tena pouce gasy. Afaka tena mamboatra pouce gasy koa le izy porte vin zany dia zay no nahatonga Fa le grandeur nature no resahana. Tsara manao étude kely tsika dia atao zay. Mirary soa. Inona moa ny anaran'ny Nous sommes toujours dans le village recyclage, Monsieur le Président, et nous allons nous arrêter sur le stand de STCV. Bienvenue, Monsieur le Président. Je me présente donc Gaëlle Randriamanaples, fondatrice et gérante de STCV. STCV, c'est une société de tri, compactage et valorisation. Et l'une de nos valorisations, justement, ce sont ces produits-là à base de déchets de plastique. Voilà. Donc, nous avons le plaisir de vous offrir un sac spécial à Saramanch pour l'occasion du 26 juin. Voilà. Il faut savoir que nos produits et notre activité, on crée des AGR pour les femmes vulnérables dans les fokontany. Miara-miasa vehivavy marefo sy any fokontany. Misy impact environnemental satria manadio ny tanàna zay eto Antananarivo et on crée de l'économie circulaire. Tena mankahery anareo ary tena fahombiazana ny zavatra ataonareo. Ty zavatra tena mahafinaritra. Sady manome asa ny olona no manao recyclage, manadio ny tanàna ihany koa. Nous avons fini avec la partie recyclage et nous entrons à présent dans le village innovation. Nous allons nous arrêter, Monsieur le Président de la République, sur ces tableaux et je laisse le soin à la responsable d'expliquer. Bonjour, Monsieur le Président, et bienvenue à mon stand. Je m'appelle Miss V, je suis l'artiste derrière ces tableaux. Et donc, je suis une artiste numérique et je travaille principalement sur les femmes malgaches des différentes ethnies et de les mettre un peu en avant et leurs valeurs, les histoires qu'on a oubliées du passé. Voilà. Sens artistique. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Nous continuons sur la partie innovation. Teboka, tanora mpanao sary hosodoko avy Sabotsy Namehana dia namorona ny galerie Sabotsy Namehana izahay. Ary ireo tanora ireo izany La Brèche ny anarany. Dia ohatr'izao ny sanganasanay, manao architecture ihany koa izahay. Toy izao inona ny ataonao amin'ity? Ny architecture, sur plan architectural zany zany aina natao tamin'ny ordi. Hay manao plan architectural? Ie. Manao décoration koa nareo? Ie ny tompoko. Aiza ny carte nareo dia amena asa nareo? Contact. Contact. 032. Ie tompoko. 032 90 027 27 et mbola tsy hoe artiste nanao anazy fa tanora miaraka aminay ihany izy. Fa mbola tsy vita reo, ie, mbola tsy vita ny. Iza zao ny artiste manao an'izao? Za nanao an'iny, zany lahatra rasamy. Ary iza no manao an'le architecture? Izy. Dia inona ny ataonareo amin'le architecture ohatra? Plan quartier, dia plan complet le trano ohatra hoe manana projet le olona, dia manana ohatra hoe manome touche architecturale. Zany hoe tamin'ny taty zay nezahanay hoe somary ho velabelarina kokoa ny architecture malagasy fa nefa ny manaraka ny toetr'andro paoziny architecture. Kareta omen'Andriamanitra anareo zany tsy olona rehetra no manana an'izy. Dia mirary soa. Mankasitraka, misaotra betsaka. Nous entrons à présent sur la partie cosmétique et bien-être. On a plusieurs produits à base d'huile essentielle et nous allons nous arrêter sur la partie CB4 Ambi Safi. Miarahaba Andriamatoa Filoha sy ny mpanara-dia azy. Ampisafy izahay, misehatra ao anatin'ny cosmétique. Vita malagasy avokoa ny vokatray hatreto. Ny teny hoe ampisafy dia midika vehivavy, izay inoako fa teny manan-danja sy mahery indrindra. Ny vehivavy no fototry ny firenena, ny vehivavy no manome ny aina, ny vehivavy ihany koa no miteraka, ny vehivavy no loharano ipoirantsika rehetrarehetra. Dia ny teny ampisafy avy any amin'ny faritra Boeny. Izaho manokana, izaho no mpamorona azy, dia izaho no nisafidy an'ilay teny satria isika Malagasy manana fomba fiteny betsaka. Nefany tsy dia betsaka ihany kosa isika Malagasy tsy miteny malagasy, tsy mahay miteny malagasy. Dia anisan'ny fanamby napetrako hoe amin'ny vokatra ampiasainay no amoahana hoe ny fiteny tsy fampiasa andavanandro. Ny ampisafo ohatra midika fa vehivavy, rehefa mamorona marika dia ilaina ny antsoina hoe tagline na ny antsoina hoe teny filamatra. Dia raha raintsika manokana izao ny orinasa mpamokatra kosmetika ngeza indrindra eto manerana ny izao tontolo izao dia ny L'Oréal, dia ny azy nataony hoe Volo Bien. Dia ny anay kosa nataonay hoe Mifility ho soa, midika hoe choisissez d'être belle. Izahay mivolovolo natoraly, reto daholo ny tovovavy, vehivavy, misy ny misehatra ao anatin'ny slam poésie, hitantsika eo poète rebelle, misy ny misehatra ao anatin'ny stylisme, hitantsika ato Plume Couture, misy ihany koa ny misehatra ao anatin'ny assistance de direction, hitantsika ato Mademoiselle Vaniaina, dia eo ihany koa ny modèle isan-karazany. Manana fihodirana samihafa zareo dia manana ihany koa ny volo samihafa izay anisany harena sy lova tsika Malagasy satria manana fahasamihafana isika sy manana ihany koa ny antsoina hoe fahatsarana na beauté exclusive. Za zao tsy eo amin'ireo satria raha ny marikako manokana dia nisafidy izany tsy hampiasa sy tsy hampihatra ny hoe personal branding, izany hoe ny vehivavy malagasy ny fahasamihafany no alefako aloha izay vao izaho. Dia aty amin'ny vokatray ihany kosa indray, nisafidy ny teny rongo izahay izay midika fa hoe randrana, tsy afaka misaraka amin'ny vehivavy sy ny taovolo, dia ny velombolo kosa indray midika hoe volo velona sy ihany koa velombolo amin'ny maha hoe velombolo miramirana rehefa mandray ny vokatra. Mankasitraka indrindra Président. Dia misy fanomezana kely natolotray sy nomaninay. Ampitao any amin'i Madama. Mankasitraka tompoko. Ahoana moa zay? Izahay fikambanam-behivavy eto Ama miarahaba Monsieur le Président. Oui. Izaho no fondatrice, présidente ty association ty, izay mivondrona ho an'ny fampandrosoana lovainjafy. Izay moa zany targetranay ao anatin'izay. Da Monsieur le Président, dia tena hoe fampandrosoana ho an'ny vehivavy mihitsy ny tena tanjona eto, satria izao vokatra izao dia ny ao amin'ny mpikambana daholo zany manao an'izao. Nangatahana, Monsieur le Président, dia mitady fanohanana ny vehivavy malagasy. Izay ny zavatra dedavinay, na raha materialy io zany indrindrindrindra, satria efa raha mahita hoe misondrotra ny akora moa zany zay tena hoe ampiasaina, dia zay zany ny fangatahanay. Fa zay dia vonona hitondra fampandrosoana hiaraka aminao, Monsieur le Président. Dia manantena izahay fa azo ny box ery amin'ny village zay efa tena hoe efa mandeha ny fanamboarana azy. Dia tena hoe angatahanay aminao eto, Monsieur le Président, vonona izahay na misy arany ny sarany, dia vonona izahay hanatanteraka izany. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka ary mankahery anareo koa amin'ny finiavana aloha, dia efa zava-dehibe ary mila mifanampy sy mifanohana tsika. Efa azo ny coordonnées ty dia tsika contacter nao ny Satria misy cadeau kely omenay, Monsieur le Président a. Isaky ny 8 mars zahay dia manome ny première dame, fa ty indray hafa kely. Efa nanana karazany amin'ireo première dame, dia ty indray teneny hoe avy amin'ny association Reny Malagasy Mijoro. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka, Monsieur le Président. Tompoko. Nous terminons avec la partie innovation, Monsieur le Président. Et maintenant, nous allons nous permettre une petite pause. Je sais que vous aimez bien les crèmes glacées de Bernadette de la Vernette. 1 mètre, 2 mètres. Afaka manao sculpture nareo lehibe. Ambatolampy, Monsieur le Président. On travaille déjà là-dessus. Zao a, aiza ve mila contacter nareo manao zao nareo zany de efa manao étude hoe ny hitanareo Queue de baleine. Queue de baleine. Saobaba. Aiza ny carte de visite anareo? Étudienareo ny faisabilité an'izay. Fa ataontsika aty ivelany a, ataontsika ery amin'ny lac Arivo ary azonao oviana mety vitanareo ny étude an'izay? Ataovy hoe ohatra hoe tena any amin'ny 2 mètres ou 2 mètres 50 ou 3 mètres de haut, c'est 2 mètres 3 mètres. Tsy hita zany raha dépasse. Nous terminons donc, Monsieur le Président, la partie artisanat par une petite pause chez Bernadette de la Vernette. C'est un plaisir de vous revoir. Soyez toujours le bienvenu. Merci, Monsieur le Président, d'être passé encore cette année sur notre stand. C'est un grand plaisir de vous recevoir, Madame la Ministre, Monsieur le Ministre. Merci. Je crois que Bernadette de la Vernette n'est pas inconnue pour vous en général, mais pour certains peut-être ça vous dit pas grand-chose. Donc très rapidement, Bernadette de la Vernette, c'est une société qui existe depuis 20 ans à Madagascar, qui travaille dans la transformation de fruits en confiture, marmelade, gelée, pâte de fruits, coulis, produits haut de gamme. Qu'est-ce qu'on entend par produit haut de gamme? C'est surtout plus de fruits, moins de sucre avant tout. 80% de notre production est exportée sur des marchés exigeants comme le Japon, Singapour, Taïwan, l'Europe, la zone océan Indien avec Mayotte, Maurice, La Réunion. Et on s'en revient là dernièrement avec la délégation conduite par Monsieur le Président de Dubaï, où nous espérons également percer et retrouver nos produits dans les grands hôtels à Dubaï. Encore merci, Monsieur le Président, pour cet accompagnement sur Dubaï. C'était vraiment une très belle expérience. Merci. Et juste une petite chose, Monsieur le Président. Juste une petite chose, Monsieur le Président, si vous permettez. Je vais vous offrir un petit cake ainsi que quelques pâtes de fruits. Je sais que votre épouse adore nos cakes. Et avec plaisir. Ce sont les confitures et vos que j'offre à chaque fois, chaque déplacement, à l'ensemble des autorités. Effectivement, je sais que vous aimez beaucoup la confiture de Pop Pop. Exactement. Merci Monsieur le Président, merci à vous. On vous souhaite un excellent salon et encore bravo pour cette initiative. Merci. Merci. No Oui. Dia manasa anao zay mba maka marshmallow mamimamy kely. Dia ty koa raha misy anniversaire ny fianakaviana dia afaka miantso, afaka tonga zahay a. Mankasitraka tompoko. Dia afaka averina fetena indray tsy maninona. Mankasitraka tompoko. On vient de terminer la moitié, Monsieur le Président. Chéri macaron. Zasy tena ay misaotra ny malala. Misaotra amin'ny fanomezana koa malala. Merci. Nous venons de terminer les 250 stands et nous venons aussi de terminer la partie artisanat, Monsieur le Président. Et nous nous dirigeons actuellement sur la partie tourisme, notamment avec 95 stands professionnels. En même temps, Monsieur le Président, on essaie d'innover dans notre partie communication. Chaque année, c'était juste des panneaux pour nommer les stands. Cette année, on a essayé de vraiment mettre en exergue le patrimoine culturel et historique de Madagascar. On a des tours opérateurs et des agences de voyage. Blueberry. Déplacement de délégation officielle. Nous avons le Louvre, un groupe hôtelier de Morondava, le groupe Kibo. Le Zoomatel de Fianarantsoa. Et nous allons nous arrêter sur le stand de San Cristobal. Tongasoa eto amin'ny boutique hôtel San Cristobal. Ny boutique hôtel San Cristobal arak'izao hitantsika izao dia trano fandraisam-bahiny moderina ary mampirenty ny fahaiza-manao malagasy. Izany hoe miara-miasa amin'ny mpanao sary sikotra izay, dia mpanao hosodoko ihany koa, dia manao ny ataoko hoe décoration sy ny aménagement ny hôtely. Amin'ny maha boutique hôtel anazy izay moa izany dia izy ireny koa amidy, izany hoe hoentin'ny mpanjifanay any ivelany rehetra any. Ie, izay ny eto aminay. Manana 44 chambres izay. Dia ny ankoatran'izay, ireto ihany koa ny service-nay, misy piscine chauffée, misy massage bien-être, dia misy réception lounge bar ankoatran'ny hoe fatoriana moa izany, dia restauration ihany koa. Misaotra indrindra tompoko. Continuons toujours, Monsieur le Président, le stand de Carlton, une agence de voyage qui fait partie du groupe CFAO, Mercure. L'hôtel Panorama. On a ici plusieurs agences de voyage, notamment Voyage Bourdon, MGIT. On a des pâtissiers traiteurs. Un hôtel qui s'appelle Miami, à Tamatave. Des tours opérateurs. Nos amis qui viennent de Ihorombe. Le Vezo Beach, qui est un hôtel, avec un hôtel qui est situé à Ivato, Ilo Hôtel Madagascar. Une agence de voyage qui fait du ticketing, Co-Travel. On a aussi toujours des professionnels, donc des prestataires spécialisés de la chaîne de valeur du tourisme. On a le stand de Grand Café de la Gare avec notre très cher ami Fifou. Alors, Monsieur le Président, on a un music hall, l'horloge enchantée, qui voyage à travers le temps, à travers les chansons, voilà, qui ont bercé Madagascar des années 20 jusqu'aux années 80 pour faire la fête. Voilà, c'est un magnifique endroit, c'est au premier étage du Café de la Gare. Et ça sera tous les samedis pendant un an, comme une revue qui va se faire régulièrement. Voilà. Voilà. Et ça va, le premier, c'est ce samedi. Donc vous êtes invités. 20h30. Parfait. On vous attend, monsieur le Président. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Fifou. On a le stand du ministère du Tourisme et de l'Artisanat. Je les laisse expliquer. Nous sommes la société Velinte, en fait, nous sommes promoteurs immobiliers. Du coup, nous vendons des appartements, en même temps des terrains à Majunga et ici à Doramfotsy. Mais merci d'être passé sur notre stand, du coup. Ça dépend. En fait, miankina le izy fa à partir ny 1550 € payable en ariary. On continue directement, monsieur le Président de la République. Un hôtel Polonia situé à Ampefy. Et nous allons nous arrêter sur le stand d'un tour opérateur qui a 26 ans d'existence. Tonga eto amin'ny stand ny Universal Trading and Tourism, Andriamatoa Filoha. Universal Trading and Tourism dia efa nisehatra teo amin'ny orinasan'ny fizahantany nanomboka tamin'ny taona 1992, ny filoha mpanorina Andriamatoa César Nichezolo, italien, dia manana ny tolotra ny fizahantany rehetra ho an'ny mpizahatany avy any ivelany sy indrindra indrindra ho an'ny eto an-toerana ihany koa izahay. Misy ny tour opérateur, agence de voyage, location de voiture ny tolotra ato aminay. Ay dia ny birao anay zany a, misy birao anankiroa eto Antananarivo ny anankiray a, dia any Nosy Be misy parc de voiture ho an'ny tolotra ho an'ny olona rehetra. Dia faly manolotra fahatsiarovana kely avy aty amin'ny Universal Trading and Tourism, Andriamatoa Filoha. On aura l'occasion. Merci beaucoup. On continue toujours dans le village professionnel. On a un tour opérateur qui a beaucoup d'années d'existence ici dans Madagascar Air Tour, un prestataire spécialisé, Zebutech, l'hôtel La Villette et Grand Mélite Hôtel et Spa. On a Kancham et notre principal bailleur de fonds, le projet BIC. On va s'arrêter, Monsieur le Président de la République. Tonga soa, Monsieur le Président. Ity moa zany ny hôtel ny Ramatoa Ministra any Fort Dauphin. Ato ministra no mianatra azy, mianatra ny expérience ny tourisme. Dia mandroso rehefa tonga any Fort Dauphin tsika. Mba mangataka sary miaraka amintsika rehetra eto président fahatsiarovana. Monsieur le gouverneur, monsieur le ministre. Manana 25 chambres zay Andriamatoa Filoha dia misy hôtel appartement ihany koa. Otov, ouais. Misy vokany. Débouché. Ny vokatra zao marché efa mahazo tsena varotra ihany présent any amin'ny grande surface. Shop Liantsoa, Super Maquia, dia Carnaval du Bosphore no misy an'io produit Antoavio. Efa miezaka ny vota malagasy. Toujours dans le village professionnel, nous vous proposons de nous arrêter sur le stand de Floribis, qui est spécialisé du coup dans les épices. Bonjour à tous, bienvenue sur le stand de Floribis. Je ne vais pas vous le présenter très longtemps. On est dans le monde professionnel depuis 25 ans et notre terrain d'exploitation se trouve sur la région de Vohémar, au nord-est de Madagascar. Donc, sur la photo de fond que vous voyez ici, c'est notre terrain d'exploitation. Nous avons 625 hectares et là-bas, nous produisons tout ce qui est vétiver, vanille, coco, tout transformé en produits finis que vous voyez ici. Merci bien. Merci. Nous continuons et nous allons nous arrêter sur Havanar, qui fournit donc des éléments de décoration des œuvres d'art pour les hôtels de la capitale. Miarahaba antsika rehetra dia tonga soa eto amin'ny Havanar, marika 100% malagasy izy ity, hafa kely satria résine volavolaina omena endrika ho tonga zavakanto, izany hoe oeuvre d'art mampiavaka an'i Madagasikara, toy ireo hitanareo ireo, misy ny barea, baobab, ny masque vita amin'ny endrika malagasy, ny fosa, ny maki, ny pofy, ny aloalo. Rangahy sy ramatoa io izao io. Izay. Résine satria miaro amin'ny tontolo iainana, tsy mila mampiasa hazo na akora voajanahary. Ny tanjona dia ho fampahafantarana Madagasikara maneran-tany ka ho lasa asa tena ho ny fivelomana ny zavakanto sy ny fizahan-tany eto. Mahazaka tanteraka eny ivelany ilay izy, eny akaikin'ny piscine, mahazaka ranomasina satria fanamboarana bateau sy piscine ny matière ampiasaina amin'ilay izy. Donc tsy, oui, mazaka tsara, tsy miofo izy eny amin'ny masoandro. Ny prix an'ny baobab zao a, 8 millions d'ariary izy io, somary lafolafo ilay résine a. Io. Personnalisable daholo ilay izy a, dia afaka lokoina ny loko tianareo. Misaotra tompoko. Za Sarah Rama ny anarako a, malagasy aho dia za fondatrice sy créatrice designer Mihavana Art. Firy metatra no tena mety? Mety daholo izay. Mety bateau. 6 mètres de hauteur de diamètre. Somary elaela izao satria vita tanana olona tsy latsaky ny 10 manao an'izy io. Io izany izao 211 heures nanaovanay anazy aloha manokana, 10 personnes. Ezahanay tsy maintsy vitaina. Manana Oui, c'est bon, je l'ai dans ma liste. D'après 3 Ça va être aussi bien. Ça, c'est les couleurs marmar. Les couleurs marmar. Voilà. Orange. Sao dia lasa lava any? Zany. Nous touchons presque à la fin du stand professionnel. En un clic. Donc l'idée en fait est de on constate que tout opérateur en esprit. Donc à travers Madame Travel on veut leur offrir une plateforme complète avec un site professionnel autogéré, un module de gestion, gestion d'offres et de devis, de la cotation, de la paiement en ligne, de création d'itinéraire et de CRM. Et tout ça en un clic. Donc à partir du moment où le tour opérateur crée un compte sur notre plateforme, il a déjà tout ça. Donc le site, internet est autogéré, ça veut dire qu'il va rentrer ses textes, ses images et toutes les informations en fait, liées à son activité. Il pourra directement créer des catalogues de produits, d'excursions et tout ça qui seront visibles directement sur la plateforme. Ainsi, les clients ils pourront réserver directement sur le site internet. Justement, on est Ahoana no mba hahatonga an'i Madagasikara hoe référence? Satria na olona tsy te voyager ohatra fa handeha fotsiny izy amin'izany plus tsika misy référencement amin'ny hoe reto avy ny afaka visiter dia plus mi-attirer an'ilay olona izay. Ianao zao na tsy te ho any Maldives dia mahita hoe tsara izy. Dia lasa ao anatin'ny subconscient-nao hoe pourquoi pas Maldives, pourquoi pas Maldives. Justement, c'est mis ça, on a des plateformes, on peut accompagner les tour opérateurs de A à Z parce qu'on a notre plateforme, c'est fait malagasy, c'est fait par des ingénieurs malgaches et c'est vraiment pour mettre en valeur, on veut s'implanter localement pour justement aider les tour opérateurs de secteur touristique à se digitaliser, avoir de la visibilité parce que, comme on le sait, quand on est unis, on est fort. C'est ça, exactement. Ianareo zany manao site web ampiaraka anareo sy. En fait, plateforme zany tonga dia ireo rehetrarehetra ireo no anatin'ilay plateforme. Tonga dia miainga avy any amin'ny site web mandrapatonga any amin'ny CRM, tonga dia module rehetrarehetra zany le tour opérateur fa tsy site vitrine. Fa resaka relation client zany, suivi en échange rehetrarehetra niaraka tamin'ny client, ty tsy tiako, ty tiako, ty ohatr'izao zao ny zavatra tadiaviko zany. Zay le CRM. Misaotra betsaka, président. On touche presque à sa fin. Ty zany établissement à 100% social c'est principalement pour nos résidences à l'EFV. Ce sont des villas privatives avec piscine privative, terrasse privative, fa ny mahasamihafa azy tsisy restauration fa ny restauration directement villa zany ny chef cuisinier no mi-servir an'izy ka rehefa manaraka ny président, ça fait un an zany mi-existe dia invité ianao hijery any. Il y a six villas, il y a six villas à c'est Ampefy, c'est à côté Ampefy, Ampefy misy azy fa tsy Nosy Be, c'est Ampefy, donc c'est vraiment un établissement somary natao haut de gamme dia misaotra betsaka nijanona teto amin'ny stand. Le stand du tour opérateur Zato. Dia mandray anareo tompona sy tovovavy Andriamatoa Filoha na Minisitra, tour opérateur Zato Madagascar, niforona tamin'ny taona 1997. Ny tsenanay, ny tontolonay eo amin'ny fizahantany dia any amin'ny firenena misy. Androany dia mahafaly anay manolotra anareo ilay atao antsoina hoe produit phare. Amin'ny maha tour opérateur anay dia manao conception-na circuit izay dia efa iaraha-mahalala moa izany ny mitety an'i Madagasikara ohatran'ny rehetra rehetra ihany. Nampiavaka kely tamin'ity indray mandeha ity, nanao izay circuit urbain izay miopana indrindra eto Antananarivo. Rehefa mandalo eto Antananarivo izany dia efa mitombo izao ny toerana azo tsidihana ary indrindra mba hamporisihana ny mpizahatany mba haharitra kokoa eto Antananarivo. Io moa efa iarahantsika mahalala izao fa efa misy projet ho avy io dia ity ilay antsoinay hoe circuit urbain ity dia mampifandray indrindrindra ny kalitao ny tsiron-tsakafo malagasy dia mizaha ireo toerana manan-tantara eto Antananarivo. Circuit sady culturel ilay izy, ny patrimoine culturel no gastronomie malagasy. Ny vokatra faharoa izay tianay ho aseho anareo, produit phare, dia izy ity teny vahiny atao hoe coup de coeur izay. Io izany mba ho anay manokana, mety gaga nareo misy an'ilay hoe Nosy Jazz Festival. Amin'ny maha anaran'izany hoe Nosy, izy io dia festival de jazz mozika. Nisafidianay manokana izany ny kolontsaina, ny mozika hoentina hisarihana mpizahantany. Mpizahatany avy any ivelany mazava ho azy fa indrindra indrindra moa tsika eto an-toerana izay efa mpanjifa ny kanto sy ny kolontsaina malagasy. Dia io Anosy Jazz Festival io natomboka tamin'ny taona 2016 tany Anosibe ny telo taona. Dia nanao indroa miantaona koa izay tatsy Anosy Bora Sainte Marie. Amin'ity taona ity izay amin'ny volana aogositra dia manasa anareo am-pitiavana izay hiaraka aminay hiriaria any Ampefy. Vao nahaino Ampefy aho teo ohatran'ny fanojo ilay resaka dia any. Io festival io international izany hoe manasa izay mpilalao mozika jazz international ilay atao hoe pointure miaraka milalao amin'ny mpilalao mozika malagasy. Dia ao anatin'io sady manjifa an'ilay mozika no mitety zavatra mahaliana rehetra amin'ny maha fizahantany azy. Izay ilay hoe Nosy Jazz Festival io any Ampefy amin'ny faha-15 ka hatramin'ny faha-17 ny volana aogositra. Ny vokatra fahatelo indray dia tian'ny zandry olona indrindra ato aminay ary mahafaly ahy ny manolotra azy anareo ilay hoe carré conciergerie. Inona moa izy io? Izy io dia service, service na conciergerie sur mesure ho an'ny atao hoe tourisme haut de gamme izany, ho an'ny mpizahatany na ho antsika eto an-toerana, na mpizahatany tsotra izy na olon-tsotra izy na corporate na orinasa. Izany hoe rehefa mety karazana service dia iandriketana io hoe carré conciergerie io. Izy io dia entreprise innovante ary tena manaraka ny toetr'andro amin'izao fotoana izao, mampiasa ny hoe tout ce qui est technologie, plateforme numérique, ny izay izay mety kalitao na service satria izay zany le hoe mba tanjonay mba ho ny kalitao satria izay ny fizahantany. Izay rehetra izay tompokolahy sy tompovavy ny vokatra natolotra eto amin'ity Madagascar Zato Madagascar ka ohatra misy fanontaniana manitikitika anareo dia ireto izahay vonona. Amin'ny fahafapo fa dia aza mihafafa fa dia sady efa manasa anareo izay amin'ilay fotoana iny no Misaotra indrindra Andriamatoa Filoha. Nous terminons donc, Monsieur le Président, avec le village professionnel. En tout, il y a eu 95 professionnels dans ce village. Et nous entrons actuellement dans le village Prestige avec l'ensemble de nos partenaires et sponsors. Notre premier arrêt, Monsieur le Président, ça va être sur le stand de notre sponsor officiel qui est le groupe Sodiat. Le groupe Sodiat déjà installé. Bonjour monsieur. On est dans plus de 10 secteurs d'activité. Aujourd'hui, on va commencer de rejoindre six compagnies qui sont directement Je plaisir de présenter déjà notre dernière visite, qui est le du World 2024. Et le jour militaire, c'est comme on nous dit de aujourd'hui, c'est le réseau Gold, le seul réseau Gold qu'on a le 18 août. Et aussi, on a le golf Full Point Hotel, qui est aussi un petit avec la nouvelle capitale. Et aujourd'hui, on est positionné en 5 étoiles avec toute une ligne de produits qui est l'excellence, l'innovation et la durabilité. J'ai le plaisir et la fierté de vous annoncer que cet hôtel est sur 100% énergie solaire. Exactement. Voilà. Et on continue direct avec notre deuxième société privée qui est le Sodiat Immobilier. Sodiat Immobilier qui donne toute la prestige de tous nos appartements de luxe avec tous les services qui vont ensemble, service de loyer, service de voyage, service de Et bien sûr, vous connaissez aussi déjà les Sodiat Aviation qui rend Madagascar la logistique culture, des le reste, et bien sûr l'hélico d'urgence que vous avez, vous avez dû voir devant la CCI. Et notre d'autre fierté aussi, c'est la polyclinique ILAF. Et ça, j'ai l'honneur et la fierté de dire que c'est l'un des meilleurs infrastructures qu'on a même dans l'océan avec l'expertise du qui vraiment nous donne aussi cette garantie de la Madagascar, ben, on peut avoir des services médicaux en premier. Voilà. Et je vais finir avec la autodiffusion. Ben, aussi une grande fierté parce que nous, on est le premier à avoir mis des voitures publiques, électriques, véhicules à Madagascar. Et tout ça, ça font partie de cet ensemble de la partie touristique, c'est-à-dire demain, il y a une urgence dans n'importe quel hôtel à Madagascar, la clinique là, les transportations logistiques avec les véhicules électriques et bien sûr avec les mêmes, dans la même foulée, comme je vous ai dit, les hôtels, les infrastructures, avec ce système de durabilité pour avoir une pérennité dans notre démarche. C'est un grand succès, au contraire. Et ça se voit que le groupe s'agrandit également. Exact. C'est un signe signature. Exactement. Merci à vous d'être passé. Très gentil. Merci beaucoup. On tient quand même à rappeler un peu, Monsieur le Président de la République, qu'on a Madame Ozio ici à l'entrée, qui est un des principaux partenaires de l'Office national du tourisme de Madagascar, qui soutient vraiment la promotion de la destination. Vous avez parlé tout à l'heure du village artisanal, Monsieur le Président de la République. Le ministère du Tourisme et de l'Artisanat nous a donné un terrain à côté, et c'est un plaisir de vous dire que c'est Brett qui finance donc ce projet de bureau de l'Office national du tourisme de Madagascar. Monsieur le Président de la République, Tongasoa sur le stand de la BRED. La BRED, une banque solide, agile, mais surtout ancrée sur son territoire et qui a pour ambition de soutenir l'ensemble des activités économiques de Madagascar, notamment le tourisme, Madame la Présidente, et l'artisanat, d'où notre présence ici aujourd'hui en tant que sponsor officiel. Les visiteurs de la manifestation auront aussi le plaisir de se voir offrir des offres promotionnelles, tant les visiteurs que les exposants. de la manifestation. Merci d'être là et d'accompagner le développement de Madagascar. C'est un grand plaisir, un grand honneur. Nous continuons toujours. Comme d'habitude. Sur le village Prestige, on a le stand de Turkish Airlines, Unati, qui est une marque blanche. On a l'hôtel Avia, un nouveau prestataire aussi dans tout ce qui est immobilier, Orca. On a un prestataire. On peut poser la question, Monsieur le Président de la République. Qui existe dans 22 pays à travers le continent. Nous sommes arrivés ici il y a un an. Et puis voilà, on essaye de montrer un peu ce qu'on fait, qui se rapproche au tourisme et des hôtels, de la restauration. Donc voilà un peu tout. Vous excuserez aussi mon ton un peu. Merci à vous. Nous avons le stand de Ethiopian Airlines qui est actuellement à 17 vols quotidiens. Le stand de Madagascar Airlines. Bonjour Monsieur le Président. C'est un honneur de vous accueillir sur le stand de Madagascar Airlines. Nous sommes fiers aujourd'hui d'être transporteurs officiels aussi. C'est de dire l'engagement que nous avons pour redresser, pour faire avancer et puis pour accompagner le tourisme et le développement en général du pays. On a le groupe Accor avec les marques Novotel, Ibis, Mantis. Excellence, Monsieur le Président, grand plaisir et grand honneur de vous accueillir au stand du groupe Accor. Je pense que on m'a dit que vous connaissez très bien le groupe. J'imagine dans vos voyages, vous avez pu découvrir les différentes marques du groupe Accor, présent à Madagascar avec effectivement le Novotel, l'Ibis et aussi le Mantis Sainte-Marie. Et peut-être d'autres projets qui vont arriver prochainement, rapidement, permettant de développer aussi le tourisme dans la Grande Île. Voilà. Et c'est un grand plaisir de vous accueillir. Merci beaucoup. Je prends un petit coup vite fait la parole. Monsieur le Président, très très content de vous accueillir ici. Ça fait que je suis aussi le PCA de l'Office du tourisme de Sainte-Marie. Et j'attends avec impatience votre venue pour le mois de juillet. Et l'île est prête pour vous accueillir. Merci beaucoup. Merci, merci d'avoir passé à nous. Et c'est grâce à lui, merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous quittons donc à présent le village Prestige et nous allons nous diriger vers les allées des sponsors. Comme il a été mentionné donc par le PCA de l'Office tout à l'heure, l'année dernière, en 2024, sur la 10e édition, on était à peu près à 20 partenaires et sponsors. Et c'est un plaisir de vous dire que pour la 11e édition, on est à plus de 47 partenaires et sponsors. On a le stand de Madagascar National Park. C'est un honneur de vous accueillir ici, Monsieur le Président et honorable assistance. Et donc là, vous êtes au centre de Madagascar National Parks, le gestionnaire de 43 aires protégées à Madagascar, les joyaux de la biodiversité malagasy, comme mentionné dans vos discours, Madame le ministre du Tourisme. Et là, donc, on travaille avec la communauté locale, on contribue à la création d'emplois et on forme les guides. Il y a 600 guides locaux qui travaillent avec nous. Et chaque année, on crée 200 emplois avec les locaux dans l'entretien des infrastructures et il y a une centaine d'établissements hôteliers aussi autour des parcs et bien sûr beaucoup de restaurants qui créent des emplois locaux. Merci, Monsieur le Président. Nous continuons sur les allées des sponsors où on retrouve Paris University, Corsair, Corsair, Air Austral, IVTC, l'assurance AR qui est le partenaire assureur. Hôtel tamin'ny innovation natao misy ny suite présidentielle atao Manja Beach koa tsika nanao innovation vao haingana, misy bungalow VIP vao any avy koa ny Manja Beach dia natomboka zany ny zay ny fandalintsika, monsieur le président, dia natomboka amina bungalow VIP zany efa vita, efa fonctionnel, misy demande be mihitsy, dia zay ny azana mitarina tsikelikely zay ia, dia misaotra betsaka mihitsy ia, sorana betsaka. Mbola tohizana nankany Pénérivest dia ny lalana mankany amin'ny Foulpointe moa zany efa hoe amboarintsika tanteraka, dia ezahana ihany koa zany mandra-pahatonga any Fénérive-Est, dia mandra-pahatonga any Soanierana-Ivongo tsika moa efa manao indray zany Soanierana-Ivongo mandra-pahatonga any Mananara, efa andalam-pahavitana ihany koa, fa surtout ny objectif dia ny hoe mba ho vita le port eh, monsieur le ministre, le eo a Soanierana-Ivongo miampita makery Sainte Marie misy Antsiraka, eo Antsiraka zay le izy, dia iny rehefa vita iny zany dia en 30 minutes fotsiny dia vita ny miampita amin'ny eo amin'ny bateau sady en sécurité amizay zany mba afaka mandeha Foulpointe dia mandeha makany Sainte Marie rehefa avy eo amizay zao. Ny tourisme local mantsy no tena cible antsika koa satria be dia be ny olona tsy afaka mandoa an'le billet d'avion, dia aleon'ny olona zany mandeha par terre, fa raha tsy mandeha par terre nefa ny olona, raha mandeha par terre ka ratsy ny lalana, dia frein koa zay, sakana ihany koa amin'ny développement touristique, fa rehefa vita soamantsara ny lalana dia mazava ho azy fa miroborobo daholo ny activité rehetrarehetra, fa dia ny dikan'izay tokony rénover-tsika tanteraka ny ao amin'ny Manda Beach zany mba satria efa ho vita ny lalana, dia zay ohatra ny Antsirabe aloha, dia misaotra anareo satria tena za zao rehefa mankao Antsirabe dia ao satria misy suite tsara ao. Zay, mankasitraka indrindra, dia mirary soa sy fahombiazana ho anareo rehetra. Nous continuons la visite, Monsieur le Président. Nous voyons à notre droite le centre de passion gourmande, les Cozipo, Vitaphone, qui est présent à tous les ITM, et notre partenaire officiel aussi, Yas Madagascar. Partenaire de ce salon aussi, Monsieur le Président de la République, l'hôtel Saint-El qui devient Marriott. Jean-Marc maintenant. Ils sont en travaux, Monsieur le Président. Bonjour Monsieur le Président, bonjour Madame la Ministre, toute la délégation, bienvenue chez Syntel qui va devenir Marriott prochainement, cette année, dernier trimestre de cette année. Par rapport à l'accueil de la délégation pour la SADC, là on essaie vraiment d'être prêt pour la SADC. Donc on est en... Oui, on a fait le maximum. Et malheureusement, non, nous aurons 6 suites au niveau de l'hôtel Marriott. 80. Il faudrait peut-être arrêter et voir, parce que là, en fait, les réservations commencent et ce serait vraiment bien Oui, comme on a été dans ce travail. Et donc, ce serait déjà dans le On est en pleine rénovation maintenant par rapport à toutes les chambres, restaurants, le spa aussi, tout vraiment ça va changer. Quand vous avez les photos, on aura 107 chambres. 107? Oui. Non, mais c'est vraiment une bonne. Vraiment, c'est une bonne nouvelle que ce soit une marque internationale. J'en suis sûr que ce sera vraiment beaucoup de succès que vous allez réussir. Il faudrait que vous voyez avec Madame la Ministre dès aujourd'hui même et voir le plan. Parce qu'on nous allons accueillir quand même 15. Mais même à savoir aussi, Syntel, il est toujours opérationnel. Oui, c'est toujours opérationnel. Alors même si on n'est pas Marriott d'ici août, on est toujours Syntel et l'hôtel est ouvert. Donc ça, il faudrait peut-être voir combien de suites 6 suites. 6, donc il y a un petit bureau, vous avez le plan pour voir On a les En fait, à droite, ici, vous avez les photos de Syntel et puis les photos de Marriott. Donc ça va devenir comme ça une fois qu'on sera Marriott. Ça, c'est notre spa. Après ces travaux, c'est déjà en cours, c'est-à-dire qu'il y a des chambres déjà qui sont des chambres témoins qui sont déjà prêtes à la couleur de Marriott. Et vous avez comment ça va être les suites de vous avez là ou pas? Non, pas ici, mais si vous voulez, on peut partager ça avec Madame la Ministre, ce sera avec un très grand plaisir. On peut partager ça aujourd'hui? Oui, bien sûr. Bien sûr. Après la disponibilité, on a déjà communiqué et par rapport au tarif aussi. Envoyez-nous des photos. D'accord. 80 mètres carrés, c'est-à-dire deux chambres. Deux chambres. Deux chambres. Mais votre chambre, on peut le transformer peut-être en bureau. Bien sûr. Un bureau. Oui, non. Comme ça c'est les futures chambres. Ça sera comme ça. Ça, c'est les futures chambres. À la droite. Parce que ces chambres-là font 80, 40 mètres carrés. Non, parce que en fait, les 80 mètres carrés, c'est deux chambres. Là. Oui, exactement. 2 fois 40. 40, 40. Et au milieu, il y a un bureau. Il y a un salon. Au milieu, c'est 80 mètres carrés, c'est 40 chambres. 40. Et au milieu, il fait combien de mètres carrés? À peu près 10 mètres carrés. Ah oui. On va vous partager les photos avec vous, avec les plans, comme ça vous avez une visuel sur ça directement. Parfait. Vous pouvez nous partager ça dans l'après-midi. Et ça sera avec vous. Vous pouvez enlever juste ça. Des petits cookies fait maison. On a de ce côté aussi, Monsieur le Président, Centre de formation. Nous allons nous diriger sur le stand Emirates. Cet après-midi. Oui, alors bienvenue Monsieur le Président, c'est Emirates sur notre stand. On est là depuis l'année dernière, en septembre, et c'est grâce à vous et les efforts que vous avez faits pour convaincre nos dirigeants qui sont venus à Madagascar. Et aujourd'hui, on est vraiment très satisfait de la performance de Tana. On a commencé le 3 septembre avec 4 vols. Et là, on a vu, c'est ce que vous nous avez dit, que vous allez passer en plusieurs vols rapidement. On a passé à 5 en décembre. Et puis en avril, on a passé à 6. Et bientôt, on ne sait pas si ça va être possiblement tous les jours. On est en train de voir avec les autorités. Il y a un petit problème technique avec l'aéroport de Seychelles. Mais je crois qu'on va pouvoir définitivement aplanir ces difficultés. Et aussi, il faut aussi envisager le vol direct. Oui, mais ça viendrait après. C'est ce qu'on a parlé. Ça viendrait après. Ouais. Ahmad, you would like to say anything on behalf of the head office? Et ce que nous allons faire surtout, c'est que, en fait, par rapport à ce que Monsieur le ministre disait, par rapport au prix, nous allons trouver une solution pour pouvoir diminuer. The fuel price will be to see how they can reduce it, which will be good for any airline who are coming here. Exactement. Merci bien. On fait une petite visite à l'intérieur, une photo. Ah, des photos. Une photo à l'intérieur avec tout ça. Ah bon? On va d'abord faire la photo et après. Ah, vous pouvez venir dans le photo. Oui, mais ça. Je souhaite merci Omar d'être là. Je vous souhaite plein, plein de succès, hein. Ça, c'est vraiment C'est ce que je disais. C'est ce que je disais. Je vais mettre en 2 minutes. Comme ça, je vais savoir où est-ce qu'ils sont. Nous avons donné une approche. Monsieur le Président de la République. Yas Madagascar qui souhaite vous donner un petit présent. Monsieur le Président, faly mandray anao eto amin'ny stand Yas Madagascar, mpanohana ofisialy ty hetsika ITM ity, izay ihany koa moa dia mandray anjara mavitrika amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany eto Madagasikara, ary indrindra indrindra miaraka amin'ny connexion internet an'ny Yas izay mahenika ny Madagasikara iray manontolo. Dia faly izahay manolotra fanomezana kely fahatsiarovana ny fandalovanao teto amin'ny stand-nay. Mankasitraka. On a à notre droite Air France, qui fête ses 80 ans, qui est un partenaire stratégique pour l'Office national du tourisme de Madagascar, qui nous offre donc les billets internationaux pour les déplacements pour les salons internationaux. Air France en fait, célèbre les 80 ans de présence à Madagascar. On a aussi notre partenaire VOA Madagascar. Tsy mandray an'i Ramatoa Ministre. Efa fantatry Président ihany angamba fa tsy vaovao aminy BOA Madagascar. Ary izay tompoko dia manohana mavitrika mihitsy ny tourisme eto Madagascar, indrindra moa noho izy mitondra vola vahiny eto amintsika hampiroboroboana non seulement ny hébergement sy ny eto an-toerana fa ny artisanat sy ny rehetrarehetra. Ka manome toky izay fa dia manohana ny initiative rehetrarehetra na ara-panjakana io na privé raha vao mikasika ny tourisme malagasy tompoko. Betsaka anareo manohana sy miara-dia ao anatin'ny fampiroboroboana ny sehatra eto Madagasikara. Mba mangataka sary izay Monsieur le Président sy Madame la Ministre sy ny ministre préféré anay. Toutes les plantes et les décorations florales sur le salon, Monsieur le Président, est fournie par My Garden. Monsieur le Président, efa hitako ianao efa niresaka tamiko indray mandeha dia faly nandray anao indray androany. Ny olona rehetra izay manao cadeau aminao ny ankabetsahany dia ao amiko daholo, dia izaho no manao composition anatin'ny pot ngeda be dia akambana ny falaie maromaro ohatr'izay. Les succulentes, ie, dia ireo efa plantation anay daholo. Manana lehibe izay tompoko. Zao plante grasse koa. Oui, misy ngeda be mihitsy izy. Zao zao, zao zao karazana plante grasse. Ie, izy Ovata angamba ny anaran'izy io. Mais sinon a, ny reto zay a efa mamboly daholo zay sy ny anthurium anay. Efa production locale anay. Oui. Efa niresaka tamin'ny Monsieur le Président tamin'ny Fiarmada une fois. Dia ni-conseiller, nangataka taminao hevitra aho hoe zaho a toroanao hevitra hoe inona no ahafahako hoe manana production zany a eto an-toerana. Dia nitenenin'i Monsieur le Président tamin'izay hoe mangataha ianao tany hozy ianao a lehibe, dia amin'ny milieu idéal ana production ana orchidée. Dia tena nataoko ilay izy tompoko. Any Andasibe zay zao. Tena any ny teneniko anao. Teneno, tamin'izay no teneniny monsieur le oui. Andasibe an. Oui. Za efa niraka olona tany Mandraka. Eto? Satria misy rano. Le environnement tena idéal. Idéal. Oui. Mety be ny torohevitry monsieur le président. Dia tamin'iny aho an, teneniko izy aho hoe mila tany lehibe ho'a za rehefa hanao zavatra. Fa dia hoy izy monsieur le président mandany ao Tsimbazaza. Dia za hoe za monsieur le président tsy ao Tsimbazaza. Dia mangalà ianao hozy ianao tanim-panjakana dia iny hozy izy no viabiliser-nao sy voaranao. Dia nanao izay no nanao an'i Fary Malagasy, izay no nanao an'i jet d'eau sur bassin et mur végétal et tout ça. Dia nanao an'i. Dia après an'iny aho nahavita zavatra betsaka. Oui. Bravo. Bravo, dia mirary soa hatrany. Ie tompoko, dia misaotra indrindra amin'ny fanohanana anay a. Dia faly izay mandray an'i Eny tompoko. Amin'izay indray mahavita zavatra bebe kokoa foana. Ie, eny tompoko. Ie, misaotra tompoko. Miasa foana reharehan'ny Malagasy a, dia mivoatra foana isika. Mivoatra foana, mandroso foana isika, tsy misaotra indrindra tompoko. Faly mahita anao indray. Ohatran'ny ato foana couleur anareo e. Hatrizay koa efa ela be, efa ela be président no client. Mankasitraka tompoko. AFG Bank, qui est notre partenaire, News Mada, partenaire média, et l'hôtel qui nous accompagne sur nos campagnes d'influenceurs, l'hôtel Radisson Hotel Group. Le stand de BNI Madagascar qui est donc notre dernier partenaire. Si BNI est là, c'est parce que nous accompagnons les opérateurs touristiques. Nous avons une plateforme de paiement en ligne, BNP, donc qui permet donc de payer en ligne donc les réservations, c'est important. Nous avons aussi les TPE, hein, bien sûr, et nous avons lancé la Mastercard. Donc c'est pour ça que nous sommes là. Nous sommes un des référents donc, au niveau accompagnement donc, des opérateurs touristes à Madagascar. Et pour ça, Président, est-ce qu'on peut prendre une photo aussi ensemble? Et puis après, si vous avez des questions. Et l'artisanat et Monsieur le ministre des Transports avec l'artisanat. Merci. Président, vous avez des questions? Merci d'accompagner le développement touristique à Madagascar. Merci, Président. Merci. Nous quittons l'allée des sponsors pour rejoindre le village Madagascar, région et tourisme national. L'Office régional du tourisme de Menabe. Oui. Alaotra Mangoro, l'Office régional de Isalo-Roubaix, le Big South, l'Office régional du tourisme de Fianarantsoa, de Menabe, de Tuléar, Atsimo Atsinanana, Analamanga, l'Office régional du tourisme de Toamasina, L'Office régional du tourisme d'Itasy, l'INTH, Institut national de tourisme et d'hôtellerie. Betsiboka, Sofia, Sava. L'Association des opérateurs de Madagascar, le TOP. L'Office régional du tourisme de Sainte-Marie. Un hôtel à Sainte-Marie, la taverne des pirates, la pépinière d'Antsirabe. Iza nefa nandalo? Za moko tiako mba. Camila. On continue sur le village des régions, Monsieur le Président de la République. Le village Majunga. L'université de Majunga, qui a une école de tourisme. Sira Hotel, à Tamatave, le parc zoologique de Ivoulou, Ranmafan, Ravinala Travel. L'Office régional du tourisme de tourisme, Andasibe, Andasibe Sifaka Lodge, le Rhum de Betsileo, le Ting Rouge qui est un projet d'État. Et on va s'arrêter pour finir, Monsieur le Président, avec ce tour opérateur qui est spécialisé dans le tourisme national, dans l'organisation de voyages qui est organisé du coup. Miarahaba Andriamatoa Président sy ny mpiara-dia aminy izahay. Delta Travel, tour opérateur izay mikarakara voyage eto Madagasikara, mivarotra ny produit rehetra misy eto Madagasikara avy any atsimo hatrany ankavanana, izany hoe ny Malagasy rehetra dia misitraka ny hatsaran'i Madagasikara. Manana prix izay tena miavaka, izay tena nezahana ho takatry ny Malagasy rehetra ny amin'ny destination Sava, Sava zao no vaovao be ao Ecole Nosy Be, Sainte Marie, Manambato, Toliara, Ambatondrazaka, Diego, Fort Dauphin ary Andasibe dia manentana ny Malagasy rehetra handeha hitsidika an'i Madagasikara. Isaorana Andriamatoa Président manandalo mitsidika ny Scofield Travel. Misaotra indrindra tompoko. Fanomezana tolotra ho an'ny Malagasy mba hahafahany mi-découvrir, mahita ny zavatra misy eto an-toerana sy any ivelany mba fahombiazana. Vacances Tsara Sady Mora qui est dans les voyages organisés aussi. L'Office Rovan'i Madagascar, Ormada, Nosy Be Vacances. Et nous terminons ainsi par le village Madagascar et région. Vous voyez sur votre droite une ferme donc, qui est une animation pour les enfants. On a plusieurs animaux à l'intérieur. Mba ahafahan'ny olona mijery an'ilay izy. On a des pains. Tokony avoaka le iray rehefa avy eo an. Eh, Tania, avoay le anankiray io fa le iray le kely io. On a des moutons. C'est pour divertir donc les enfants durant que les parents ils visitent les 500 stands de l'ITM. On a des pigeons, plusieurs races de poules. Notre responsable animation qui va expliquer un peu ces animaux-là viennent de prestataires différents. Ay, en fait zany a fiara-miasa miaraka amin'ny Ferme de la Jungle izy ity, dia avy ao amin'zareo zany zareo samy manao ny karazana fiompiana toy ny akoho le hitantsika rehetrarehetra teo, poule de Brahma zany a, dia poule de soie hitantsika teo a, Ferme de la Jungle eto Antananarivo, Ambohimanarina. Ambohimanarina. Ye, atao amin'ny misy ny paon indray tsika izao. Vorombola hozy izy tsika Malagasy moa zany izy ity. Ato indray tsika mahita ny apondra. On a des C'est trouvé traumatisé izy mizanona ato. On a Samoyède, on a des poneys, on a des ânes et on a aussi des chevals, Monsieur le Président de la République. Et du coup, les enfants pourront faire un tour sur l'extrémité du stand avec les chevaux. On a la salle digitale, la salle de presse. Et On a une formation donc avec Software Soul Formation qui se déroule actuellement et qui fait partie des side events de l'ITM. Allons nous diriger maintenant vers le hall de Cité pour rejoindre le stand de Nous entrons à présent dans le Maroc, qui est le pays invité d'honneur.